Niompana betsaka tamin'ny famelabelarana ara-politika ny resaka nifanaovana Andriamatoa Edgard Razafindravahy, mpitari-dalana ny antoko Antoka sy Dinan'ny Nosy sy ny mponina tao amin'ny kaominina ambanivohitra Antsenavolo, nandritra ny fitsidihana nataon'ny delegasion'ny ADN ity kaominina ity. Nanambara Andriamatoa Edgard Razafindravahy fa tsy tokony holalaovin'ny mpanao politika intsony ny vahoaka malagasy fa tokony ho politikam-pampandrosoana no entina eny amin'ny vahoaka eny ifotony mba hisian'ny fampivoarana ny tsirairay sy ny isan-tokantrano hananana firenena matanjaka ary tsy tokony hanao politika ny olona iray raha toa ka ho amin'ny tombontsoany fotsiny no hanaovana izany. Tokony ho tonga saina ihany koa ny vahoaka malagasy amin'ny mpanao politika amin'izao fotoana izao ary tsy tokony hisy ady hevitra betsaka satria dia iray ihany izy rehetra ireo. Hatramin'izay ka hatramin'izao sahirana foana ny vahoaka. Tsy misy fiovana. Vao mainka ara mimantra. Ka tsy iray ihany ve izay nitantana rehetra ary? Aoka izany tsika tsy ho varimbarian'ny resaka politika loatra fa ray ihany izy rehetra. Amin'ny fitondrana misy izao an, ao anatiny ao an, amin'izao fotoana izao ary an, ao ny antoko HVM ao amin'ny fitondrana, ao ny antoko Mapar, dia ao koa ny antoko tim. Ka tsy ray ihany ary ve izy rehetra? Mba ataovy tsara lazaina amin'ny namantsika isan-tokantrano mifanila-bodirindrina hoe aoka tsy hanao discussion resadresaka politika intsony fa rehefa miresaka momba an'ireo dia iray ihany ianareo. Ny kaominina Antsenavolo moa dia ao anatin'ny distrikan'i Mananjary, faritra Vatovavy Fitovinany. Ary tamin'ity fihaonana ity no nilazan'ny mponina ny hetahetany ny amin'ny tokony hanasarahana ho roa ny Vatovavy sy i Fitovinany, izay efa nampanantenain'ireo mpitondra amin'izao fotoana izao fony izy ireo nanao fampielezan-kevitra. I Mananjary dia efa région hatramin'ny ela dia navadika Manakara agny région dia aza maka dia Aremana Arianosy Varika La misy taratasy karakaraina momba ny fianakaviana dia mandeha ary Manakara. Efa région hatramin'ny ela hatramin'ny ela. Izaho tonga dia efa indroa nigadrana aho nitaky région Mananjary. Averina eto izany dia mbola itakianay mba hangatahinay aminao ny azahoanay an'io région Mananjary io. Mananjary Vatovavy fa tsy Mananjary Vatovavy Fitovinany fa Mananjary Vatovavy, région Mananjary Vatovavy izany no angatahinay. Tafiditra amin'ny fangatahan'ny mponina ihany koa, toy ireo tamin'ny kaominina izay efa nandalovan'ny antoko Antoka sy Dinan'ny Nosy, ny tokony hanomezan-danja ny faritra tsirairay ka hanomezana azy ireo ny fahaleovantena mba hahafahan'ny mponina misitraka ny harena misy ao aminy sy hifehy izany araka ny tokony ho izy.